ho lavitry ny mpanao gazety manameloko ny eritreritra atao amin'ny mpanao gazety eo am-panatanterana ny asany. Madagasikara sy fandrosoana tsy misy antenaina mitovy amin'ny mitaky afo amin'ny maty isika. Raha rahampirenena tsy ministra intsony ny olana eto fa ny filohan'ny repoblika. Arrivani alarbi fatelopolo ny volana Jolay taona 2024 manatra ny fiarabana tompoko lasy sy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitra MBS asaina ampanajana ianao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Vaovao makasika ny politika no isataratsika ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao any ampelantanan'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement ny famahana ny olana makasika ilay raha Boeing 777 lasa any Iran. Tomponantoka amin'ny zavatra mety iseho rehetra ny tenany amin'ny maha tomponandratra voalohany azy eto amin'ny firenena hoy ny mpanao politika. Mety azo atao ho antony iray ahafahana manaisitra ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement ity tranga ity hoy Gérard Lemrovasson. Tato bavao ny andro miaratina eo amin'ny sarisindratsarin'ny Andry Rakotomalala. Tsy maintsy mitady olona atao fusible ny fitondram-panjakana hoy Gérard Lemrovasson amin'ny raharaha mafampana eto amin'ny firenena toy ity raharaha Boeing 737 ity. Mety ho antony nandraisan'ny fanapa-kevitra nanolona ny ministry ny fitaterana ka nandraisan'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement izany département izany. Fomba fanao amin'ny tany républicaine ny fietsika tahaka izao hoy ny fanamafisany. Mety azo everina aza fa fomba iray io anesorana amin'ny Prime Ministre amin'ny toerana. Fomba telo ihany mihitsy no fomba fanalana ny Prime Ministre na izy mametra-pialana na amin'ny alalan'ny fitsim-pahapitokisana ny solombavam-bahoaka na amin'ny alalan'ny adosoana goavana. Mety nanapa-kevitra ngamba ny filoham-pirenena hoe sy mijanona amin'ny ACM le izy fa tonga dia ampiakariko aty amin'ny ministra. Amin'izay mba zavazava kokoa le famonjanan'le raha dia notendreny i filoham-pirenena zany anao ny intérim ministre de transport chef de gouvernement misy izay lehibe ny administration publique. Da hitanao amin'izany fa niakatra ambonimbony zany le raha nefa nao anaty constitution sika ny fandraisoana premier ministre dia anankitelo ihany, na izy midémissionna na izy mahazo asoan'ny parlement motion de censure na izy nanao faute lourde. De eo zany sika zao aniano zany ny zavatrana ny premier ministre dia ho hitasika ny famahana azy dia azahan'ny filoham-pirenena no manapa-kevitra hoe pour faute lourde incompétence miala sina monsieur le premier ministre fa sy misy mandeha anao fa izany voasoratra anaty constitution. Le baolina zany zao niala tany amin'ny ACM da ny ambonimbony kokoa any premier ministre dia ny premier ministre sa fantatry ihany fa fusible ny filoham-pirenena azony ampiasaina. Da azahan'ny premier ministre zany zao mizay hoe ho vitako hoe sasy vitako le zavatra fa raha tsy milamina eo dia zony filoham-pirenena amin'izay manendry premier ministre vaovao na mangataka amin'ny assemblée manome premier ministre vaovao na eo satria tia anakay ity nasoko par décret. Mbola tsy voafaritra mazava ny zavatra miandry sy ny sazy mety ho azon'ny Madagasikara amin'ny ity raharaha ity. Any ampelantanan'ny Prime Ministre ny famahana ny olana misy ho ny fanazavana. Ny manontany tena dole ny gasy inona ny azo anahako normal ezarazako anao zay ny sanctionny Donald Trump eo tany tena ny piasany zany France hoe ahoana zany zay hiasarotra ny négociation-ny AGOA io dia manontany tena koa ny olona ho any États-Unis sisy négociation so zany lenim-bolany fahatelo manahaka zay ny sanctionny ACI sika hoe taona firy iny 2009-2013 le sanctionné iny tamin'ny OACI hoe sy mahazo manidina tsony ao planitsika misy sanctionné reny fa amin'izao fotoana zao mbola tsy afaka mesa sanction sika satria mbola tsy fantatra inona aby ny zavatra hitranga fa ny zavatra fantatra fosy zao na ny matriculation planina vaovao an'olona tsika dia namono transcodeur le amin'io agny violé embargo zay zao ny fantatra. Efa mikampotra tsikelikely amin'izao fotoana izao ny sazy avy amin'ny Amerikanina. Ankoatrina iabatseranana 770 ho alain'ny firenena Amerikanina amin'ireo entana avy eto Madagasikara miditra any an-toerana izay anakery manomboka amin'ny fiandohan'ny volana Aogositra
tsy afaka mijanona ela ny États-Unis intsony ihany koa ny malagasy sy ireo teratany avy amina firenena afrikanina 30 isan'izany i Madagasikara raha mbola nahazo enimbolana teo aloha. Tomponantoka amin'ny famanany olana ny Premier Ministre ho iatrany ny fanamafisana. Interview. Izy ohatra fotsiny hoe Donald Trump zao nanome taxe izy amin'ny agoasika 47% angamba izy zay. Vao malomaloka izy vao nakadeke nampidirana koa Madagasikara hoe sy mihoatra ny enimbolana ny vizany gasy. De hitanao zany fa inégocianao zany le ministre anakoa ministre ny vatra sy fisina mbahiny sahirana be de normal miakatra ana premier ministre amizay le problème amana ny satria ministre maromaro amizay no tafaraka ao. Ohatran'izany koa ny enquête ny OACI raha hanao enquête izy satria le aeroplanina elam-panidinana no nanapaka transcodeur. Zany c'est avion pirate zany. C'est de la piraterie aérienne, ny filazany reny dia milazany premier ministre koa zany fa izy zany manao an'ity koa mifanazava amizay amin'ny asa-pirenena hoe izao ny fandehan'io izao ny fandehan'io. Da zany manazava an'izay satria mamono transcodeur vola zany c'est de la piraterie aérienne. Hitanao zay fa tsy zavatra moamoa zany le zavatra sady teknika ny politika. Eo amin'izay vaovao izay indrindra dia tsy malalana inona mahakasika ny raharaha fiaramanidina Boeing 777 ireo izay nampidirina antsokosoko sy nolazaina fa nisy osoka araha taratasy ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta raha ny fanazavany androandry nandritra ny famindram-pitantanana niaraka tamin'ny ministra izay nesorona Ramonjavelo Valérie. Tetsy ankilan'izay nefa dia nilaza ny ministry ny fitaterana fa tamin'ny kitsipo ary tamin'ny fomadio no nanaovana ireo andraikitra izay napetraka taminy ao anatiny izany fitokisana izany. Tao ratsika ny antsipriany izay. Na ny filoham-pirenena na izy tenany amin'ny mahalehibe ny gouvernemanta azy dia tsy nampafantarana velively ny zava-misy marina mikasika ny raharaha Boeing 777 goavana ity hoy ny Prime Ministre Ntsay Christian androany. Fiaramanidina Boeing miisa 5 iasa eto Madagasikara ary nomena laharana malagasy 5 heures sy certificat azahoana misidina nefa no resaka. Totosandroany moa ny famindram-pitantanana teo amin'ny Prime Ministre Ntsay Christian izay hitantana vonjy maika ny ministeran'ny fitaterana sy ny ministry ny fitaterana teo aloha Valérie Ramonjavelo. Tiako manamafy fa ny filohan'ny République, andriamatoa filohan'ny République sy ny tenako tsy malala mihitsy ny zavatra nisy tamin'izay fanomezana lalana tamin'ilay certificat de navigabilité provisoire na certificat de matriculation provisoire. Tsy malala zany andriamatoa filohan'ny République ary tsy malala zany koa ny Prime Ministre. Nilaza hatrany lehibe ny gouvernemanta fa ireo olona roa ireo no efa karohiny saingy tsy maintsy anaovana fanadiadina lalana ihany koa ireo rehetra ny raitsokombakomba tamin'ny tirara ity. Misy olona zao efa fantatsika fa rechercher olona reo fa tsy reny olona reny fotsiny any rechercher tokony rechercher fa mety misy ratsamakaiky amin'ny olona rehetrarehetra reny ary zay tsy maintsy fongoratsika eto amin'ny firenena. Somary naitra kosa nefa ny filazana sy ny teny nataon'ny ministry ny fitaterana izay nesorona tamin'ny toerany nandritra ity fotoana ity. Nambarany mantsy fa natao ankitsipo ary natao amin'ny fomadio ny fanatanterana ireo asa rehetra nandritra ny fametrampitokisan'ny fanjakana taminy. Zavatra rehetra natao satria nampianarana Ray aman-dreny hoe aza mieritreritra hoe inona ny afaka ataony fanjakana ho anao fa inona ny anjara afaka hoentinao ampiroboroba ny fanjakana. Dia natao ankitsipo, natao amin'ny fomadio sy amin'ny fomba izay eritreretina hoe mendrika daholo zavatra natanterana andriamatoa. Anatin'ny valy taratasy fangataham-panazavana nalefa ny gouvernemanta ho an'ny ACM na ny Aviation Civile de Madagascar dia mazava ny valikafatra fa toromarika avy amin'ny ministry ny fitaterana no nanomezana laharana 5 heures anireo fiaramanidina Boeing 777 miisa 5 ireo ary nisy ny fandefasana tatitra tany amin'ireo ambaratonga pahefana momba izany. Valy teny maneo fa mandady ao anatin'ny tambajotra ny osika sy kolokolo ny fitantanana any Madagasikara. Voalaza fa nangataka fiaraha-miasa amin'ny FBI, CIA sy ny Interpol ny fanjakana. Saingy ny vahoaka sy ny solon-tenam-bahoaka dia mitaky valy ny mazava sy marina amin'ny anaran'ny fahamarinana sy ny fiandranam-pirenena momba ity raharaha ity. Raha manohitohina tanteraka ny fiandranam-pirenena sy mampanendaka ny endriky ny fanjakana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena saingy toa ilozana mifanilika andraikitra no ao anatin'ny fitondrana.
andrasana ny toyny. Fa efa afanenina ny vahoaka malagasy hoy ny antoko safidiny Madagasikara androany. Tsy ny ministra intsony ny olana eto fa ny filoham-pirenena mihitsy izay efa nangatany ity antoko ity ny fametra-pialany. Ampy izay ny fandanimbola miompampana amin'ny fandraisana vahiny izay tsy ahitambokany amin'ny fiainany malagasy. Tokony ifantoka amin'ny laharam-pamehan'ny malagasy ny asa atao hoy hatrany ny fanamafisana ny Antsipriana izay. Sarotra ny inona fa tsy maraka ny tena zava-misy marina sy ireo tetika maloto misy eto Andradjoelina ho ny filoana antoko safidiny Madagasikara. Mandalo eo ambany fifezany avokoa ireo olona iverina nanao skandala teto amin'ny firenena raha tsy teny efa tsy ny rarabonbon susette ny volamena ny vadika vy sy ny raraboinina mitondra ny laharam-pahamantarana malagasy tonga ny Iran sy ny maro hafa. Azo verina mihitsy aza fa firaisana tsy kombakomba ny zava-misy ho ity mpanao politika ity ka rehefa mitady voaka ny famarinana dia mitady rihatra ny liana azy. Efa fanena ny vahoaka malagasy ho izy tsy any amin'ny ministra intsony fa miantefany amin'ny filoham-pirenena ny fialana. Tena mahalala ireny afera maloto ireny mihitsy ny filoham-pirenena ary tena miretsy kombakomba amin'ireny misy ireny saingy rehefa manomboka hita ny fahamarinana dia asota fizibla izy ry zareo zay. Tao ihany koa reny olana maro tany ministera tahaka n'ireny volamena mivadika vy ireny. Tao ny olana tany amin'ny raharaham-bahiny koa efa nataontsika olana be ny tany hoe ministra nakafanapahakevitra tamin'ny ONU izay tsy nahazo ny avaly ny filoham-pirenena azo inona ve ny zavatra ohatran'izany. Hitantsika ihany koa ny ministry ny fitsarana izay tena hoe tratehaka mbodiomby tao anatina kolokolo avo lenta. Izany rehetrarehetra izany dia mampiseho hoe efa hafanenina kosa vahoaka malagasy fa tsy resaka ministra intsony ihany no tokony angatahana amin'ny fialany fa tonga dia miantefa any amin'ny filohan'ny repoblika. Entitra ihany koa ity mpanao politika ity nilaza fa tokony fantoka ny amin'ny laharam-pamehan'ny malagasy ny asa tanterana eto amin'ny firenena. Efa maro ireo fivoriana iraisam-pirenena natao teto Madagasikara nandanimbola betsaka kanefa tsy tantaratra ny tena vokany amin'ny fiainam-bahoaka. Dia mametra-panontaniana daholo zany rehetra hoe inona ny vokatra ohatrany tsy naheno hoe inona ny tena vokatra azo ny vahoaka malagasy amin'ny fiantraikan'ireny fivoriana ireny kanefa tsy azo adino fa fandanimbola be ireny fandraisana vahiny ireny nefa etsakilany le vahoaka malagasy zany tena hivitanao mitrosona tsy misy mifandriam-pahalemana tsy misy ny asa ary indrindraindrindra fa efa mividy dia tsy mbola latsaka ambany toy izao ka izany zany mahatonga hiteny hoe tokony jerena foana aloha le lahara-pahamehana izay vao miditra amin'ny zavatra angitraingitra. Misy indreny fomba fanao ny mpitondra fanjakana amin'izao fandraisana ny SADC izao oeraoera sy aingo ambony tsikoky toy ny mahazatra ny misy eto rehefa andray vahiny. Inina afenina sy ampirimina kosa ny fahatram-bahoaka. Fa io foana zany no ataoko hoe ahafantarana ty fitondram-panjakana ty satria le lahara-pahamehana no tsy fantatra zareo na hodina tsy fantatra. Rehefa tonga vahiny dia atao mamirapiratra ampirimina hoe any amin'ny akanasoa ny mahatra atao Madagasikara ampirimina any ary rehefa lasa ny vahiny dia avoaka. Izany zany dia makarary fo ary te andeo mihitsy ny tena hoe maninona re raha asa no foronina ho an'ireny malagasy ireny mba hahafahany manavitra ny tena mba hahafahany miady amin'izao fiainana izao satria ilay kultura na fanomezana isan'andro ireny aloha manimba ny vahoaka malagasy satria ny olombelona dia tokony hiasa. Mandeha indray mantsy amin'izao fotoana izao ny fanadiovana faobe ho amin'ny fanomanana ny fandraisan'ny Madagasikara ny feonamben'ny mpitondra fanjakana amin'ny vondrona SADC andian'ny 570 amin'ny volana aogositra ity. Fihetsika izay nanjavona fotoana fohy taorian'ny fandraisan'ny Madagasikara ny seho farany teo rehefa nanaovana fisehosehoana sy serasera besaka tamin'ny fanatanterana azy. Raha resaka no nampandroso efa ely Madagasikara no nandroso hoy ny solombavam-bahoaka iray androany naneho ny heviny mahakasika ny fitantanany raharaham-pirenena eto Madagasikara. Tsy tamvaingana izay tena fampandrosona entin'ny fitondrana mijoro fa sahalan'ny mitaky afo amin'ny maty isika raha izao fitondrana izao no antenainy hoy hatrany fanazavany. Ny Antsipriana izay tateriny Ando Miaratina eo amin'ny sary sy ny ratsariny Andry Rakoto Malalatrany. Politika ny famonoana sy sarimihetsika sy sanitondrana ny firenena ankehitriny. Takona tanteraka ao anatin'izany ny fahamarinana andrasany maro amina raharaha iray.
isan'izany mahakasika ny raharaha fampoizinana ara-tsakafo izay namoizana ain'olona maro tamin'ny faritra maro teto Madagasikara. Tsy tantaratra hatramin'izao ihany koa izay tena fepetra raisina manoloana ireny raharaha ireny. Ila filobilanena lasa mamono afo ny asany. Mihetsika ny jirama dia mamono afo izy a, mipoitra iny dia mamono afo izy a, ny zavatra salama ireny efa maskarady sisa. Efa tena hoe zavatra rindran-damina matipaika hoe ty tenen'ny Tsotrozafy, ty tenen'ny Lexis ao anatin'ilay fanehoam-pitenenanao dia lasa atao fotsiny izay ahafaty an'ilay hafa ao anatin'ilay izy, fa lasa tsy hita tsony ny marina, tsy hita taratra tsony ny marina ao anatin'ilay zavatra, fa ny zavatra hita sy tsapa dia tsy misy mifandraisana andraikitra. Tsy misy mihitsy ny ataontsika fepetra tena noraisina manoloana an'ireny zavatra ireny. Na izary zao mbola miteny hoe inona marina fa tsy mijanona eo amin'ilay cousin ny anina nananina cousine ny anina dia mifanjevy tolo zareo dia zavatra sahala amin'izany no ambarantsika ampahafantarina eny amin'ny aina aman-jery fa tsy tafavoaka tsara ilay tena marina hoe inona marina ny tena marina nahatonga an'izao zavatra zao fa lasa akiafinafy ny tiraraha ty. Manolotra vahaolana ho any Afrika indray Madagasikara. Taorian'ny famokarana CVO nisy indray ny filazana fa hanolotra vahaolana amokatra fanafody miady amin'ny tazomoka ty Afrika i Madagasikara. Raha resaka ny mampandroso efa ela nandroso i Madagasikara ho ity mpanao politika ity. Tsy misy antenaina fampandrosoana raha izao fitondrana izao. Sala mitakiafo amin'ny matiny malagasy hoy ny fanamafisana. Zao fitondrana zao no andrasantsika ampandroso dia sahala ny hoe mitakiafo amin'ny matitsika, mangatakafo amin'ny matitsika. Izao fitondrana zao dia miresaka foana fa raha niresaka amin'ny mampandroso dia efa ela betsika ny nandroso. Mbola hiresaka foana izy ary hoampiresahany foana ianareo dia miresaka ndray izy zao. Itsika ny firenena tena mbola faran'izay tosy amina resaka paludisme Afrika koa ao anatiny ary dia maninona isika no anana zany eritreritra zany nefa manavitra atsika eto raha tsy vitatsika manala n'ilay aretina paludisme eto raha tsy vitatsika dia Afrika indray no eritreretintsika andranana fanafodina paludisme. Efa ela betsika ny resaka nanangana ny orinasa zay neritreretin'ny fanjakana fa isany anavitra amin'ny Covid-19 fa hanao an'izao rehetrarehetra ao fa nijanona ho resaka daholo rehetrarehetra ireny. Ankoatra ireo, nitondra ny fomba fijery ny maloana ny raharaha Boeing 777 ity solombavam-bahoaka ity. Lasa fanadiovana ireo tsy manjary rehetra i Madagasikara ankehitriny. Anaratsendrika ary animba ny firenena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fihetsiky ny mpitondra malagasy. Va ity mety ahitany firenena lozy ty satria ny Boeing zany ny Amerikanina mamokatra aminazy. Ny firenena iraniana zany efa tratran'ny embargo international vokatra zay mety any message atsika ary zareo Amerikanina mety ho tezitra amintsika ihany koa ny Nations Unies satria Nations Unies mihitsy no nametraka an'izay sazy zay. Manino tsika no mandika an'izay. Madagasikara zany lasa ohatrany hoe passerelle international aka lasa fanadiovana zavatra tsy manjara sy zavatra tsy mety, manaratsy ny masitsika zany, manaratsy endrika antsika zany ary mety animba ny firenena malagasy keo zany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary mety tsy ho afabela ireo zay nanapa-kevitra tamin'izany rehefa manapa-kevitra ny iraisam-pirenena. Eo amin'ny tontolo ny asa fanaovana gazety kosa indray dia ao anatin'ny fanadiadiana mahakasika ny raharaha fanaovana herisetra amin'ny mpanao gazety toy ny tranga tao Benetsy Toliara ny olafitry ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao. Misy ihany koa ny fitorinana nataon'izy ireo mahakasika ny trangana herisetra natao tamina mpanao gazety iray teto Antananarivo androany. Manameloka tanteraka ireo tranga manotoina ny asa fanaovana gazety ary mampatsiahy indray ireo lalana feny serasera amin'ny aino vakijery tokony ho ajaina sy ampiarina ampiroboroboana ity sehatra ity ny eo anivony olavitra ny antsiprian'izay. Manameloka tanteraka ny herisetra mitady azovana ato amin'ny mpanao gazety eo am-panatanterahana ny asany olavitry ny mpanao gazety. Tranga voatsela tany Toliara omaly fisamborana mpanao gazety roa teo am-panatanterahana ny asany momba ny raharaha Basy Toliara. Nalefa nody rehefa norarana tsy hamoaka ny fitarainan'ny mponina ary nasainana mafanisary tao anaty finday izy ireo raha ny fampitambavao samihafa. Ankoatra io, mpanao gazety iray hafa ihany koa no voadarika teo am-panangonana vaovao tetsy amin'ny 17 hektara io maraina io. Tranga izay tsy azo ekeny ka nanaovany OGM fitoriana rehefa nisy ny tatitra voarain'izy ireo. Eo mpanaovana fanadiadiana mikasika ny tranga tany Toliara kosa ny olavitra. Manoloana zany moa zany dia niresaka tamin'ny rafitra teo anivon'ny ilontsera izay fiara-miasa ny OGM sy ny ilontsera sy ireo fikambanana hafa izahay hoe hametraka fitoriana manoloana io tranga teto Antananarivo
io momba ny tranga tany Toliara dia mbola ao anatiny hoe fijerena tsara ny paikady sy ny tokony atao izahay amin'ilay hoe fomba fiasa mamafa moa zany hoe manadiady manamarina fandraisana andraikitra. Manana zoarovana ny mpanao gazety amina fanatanterahana ny asany araka ny voarakitra ny lalàna mifeny serasera amin'ny haino vakijery. Ny andiny 720 amin'ilay lalàna 24 ohatraohatra enina mifeny serasera amin'ny haino vakijery dia milaza mazava hoe vakiko eto hoe izay rehetra herisetra ataony vatantenan'olona na fikambanana manam-pahefana ara-panjakana ny mpitandro filaminana amin'ny toerana misy ny mpanao gazety na ny ekipa mpanao fanadihadiana na amin'ny foibe any onjapeo sy fahita lavitra izay manimba ny fitaovana fiasany dia hiara ny fanenjehana sy sazy araka ny fepetra ao amin'ny fehezan-dalàna momba ny adieloka. Ny kopian'ny fitorinana ataony aran-javatra dia azo ampitaina amin'ny lavitra ny mpanao gazety eto Madagasikara. Voarara ihany koa ny fanimbana sy ny fanapotehana ny zava-pantatra raketina ao amin'ny fitaovana iasan'ny mpanao gazety zany amin'ny endriny rehetra. Afa-tsy raha misy fanamelohana araka ny lalàna sy ao anatin'ny fisahana ny asany dia voarara ny fanagiazana ny fitaovam-piasan'ny mpanao gazety na ny rantsana misahana asa fanaovan-gazety. Dia voarara ny lalàna ny fanaovana herisetra amin'ny mpanao gazety raha io andiny 720 io zany ka manameloka an'izany tranga toy izany moa zany ny birao ny lavitra ny mpanao gazety sy ny olavitra ny mpanao gazety eto Madagasikara. Nampiakapo ihany koa ny olavitra malohana ireo endrika fanavakavahana, fanirikiliana na tsy fandraisana mpanao gazety hitrandraka vaovao amin'ny toerana tokony anatanterahany ka nampatsahiviny ny andraikitra rehetra ao anatin'izany. Ny asan'ny mpanao gazety any dia ilay mandeha manangona vaovao mikirakira ny vaovao ary mamoaka ny vaovao ho amin'ny tombontsoam-bahoaka na inona orinasa gazety asan'ny mpanao gazety na inona fironana ara-politika ny tompony orinasa gazety na inona ligne rédactionnelle na ligne éditoriale asan'ilay mpanao gazety dia mampisitraka n'ilay zo fototry ny pirenena izy hahazo vaovao marina sy voamarina voalanjalanja sy maro lafy dia aoka ny herisetra aoka tsy hisy ny herisetra atao amin'ny mpanao gazety fa misy foana ny asa ataony aty amin'ny birao ny lavitra ny mpanao gazety manoloana ny tranga toy izany. Zon'olom-pirenena ny mahazo vaovao marina voatotoiny izany tato anatin'ny taona maromaro nisesy ankamionotra trany ny firenena malagasy amin'ny resaka fahalalany ny asa fanaovan-gazety. Larana fa-13 am'zato i Madagasikara amin'ny taona 520 ity raha larana fa-100 tamin'ny taona 420 izany hoe very toerana 13 be izao. Taremarika izay vokatry ny fanadihadiana nataony Reporters sans frontières na ny RSF pitsirika ny zava-misy an'ireo mpanao gazety manerana ireo firenena 20 am'zato. Fararaha mahakasika ny Base Toliara sy ny fitrandrana fasimainty ao amin'ny faritra atsimo sy atsimo andrevana kosa dia mitaky ny amoana tsy misy fepetra ny filohan'ny toko otrikafo sy ireo olona dimy hafa niaraka taminy mikasika ny raharaha Base Toliara ny fikambana ny cellule de crise diovy i Madagasikara ny antoko safidin'i Madagasikara ary ny otrikafo raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Fitadiavana ny marina sy fanoherana io fitrandrahana io izay voalaza fa mampidoza sy natao andringanana ny mponina any antoerany no antony nahatonga azy ireo tany Toliara 5 fisamborana no setrin'izany raha ny fanazavana atrany. Fanampenam-bava sy raha matahora no andikan'ny mpanao politika ny fihetsiky ny mpitondra fanjakana manoloana ity raharaha ity. Anohy atrany ny fanoherana ny tetikasa kosa ny komite ad hoc hoy diovy Madagasikara raha ny fanamafisana atrany. Ny antsipriany izay vaovao izay. Ny talata 4 jolay lasa taona efa tany antoerana andrindra ny raharaha sy disadisa mahakasika ny raharaha Base Toliara tany Benetsy ny filohany otrikafo. Teo am-panatanterahana ny fanangolam-baovao sy fanadihadiana momba ny fitarainana nataon'ireo vady aman-janaka ireo olona voatery ny tokamonina anaty ala ny tenany niaraka tamin'ny mpanao gazety soroa sy olona dimy hafa no nisy niatsy niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana samihafa ka notazon'ny voromahery izay ahitana mpitandro filaminana sy ireo lazaina fandromasom-pokon'olona ao an-toerana rano vaovao. Navototra ny alina ireo mpanao gazety roa raha mbola voatazona hatramin'ny hariva teo ny ambiny. Vesatra telo no nenjehana ireo voaroy ampiaingana ho mpamatsy vola ny mpianatra ao amin'ny université ny Manday. Fampirisiana ny mpiasan-driramana ao fitokonana ary fanohitoinana anaty ny fandriampahalemana ao ankily maninika raha ny famitamba-baovao samihafa. Tsara dalàna no tsy manaja ny zon'olombelona ny antikany ny antokotrikafo ny fihetsika natao tamin'ny mpitarika azy ireo miantso ny amoana tsy misy fepetra azy ny otrikafo. Ndrongo lefina sy famaky ireo olona ireo ary nanahy mpitrakeriny ny filohan'ny antokotrikafo
sy ireo namany ary mpanao gazety anankiroa. Rehefa zay dia niatso préfet izy ireo andefa mpitandro filaminana aka azy ireo. Manoloana ny fisamborana tsara-dalàna sy tsy manaja ny zon'olombelona dia lazaina ny fiteny mahazatra ny rehetra amin'ilay hoe arrestation arbitraire et violation des droits de l'homme. Noho izany ny atoko-otrikafo dia amitaky ny fampitsorana tsy misy atakandro an'Andriamatora Rabevahiny Elia, filohan'ny atoko politika otrikafo sy ireo lamany amin'izao raharaha zao. Mienjana mitady eo amin'ireo mpankasitraka sy mpanohitra ny tetikasa basy toliara. Lasipatry ny herim-pamiretana ireo mpanohitra ny tetikasa izay everina fa ny mpitondra fanjakana no nanebaiko hoy ny cellule de crise diovy Madagasikara izay miray feo mitaky ny amoana ny filohany antokotrikafo. Ambon'izany rehetra izany ny fampifandrafiana ny samy malagasy ifandona. Miroso araka izany ireo herim-pamoretana manao azalambo ireo malagasy manda izany fandringanana izany any amin'ireo faritra iasan'ny basy toliara. Ary ny loza dia ny samy sivily no ampifandrafiana ifandona. Fananganana milisy antsoina hoe voromahery any amin'ireo commune voakasika. Aiza ny fanajan'ny filoham-pirenena ny 570 lalam-panorenana milaza fa izy no garant de l'unité nationale. Ampitsahivina azy fa ny tena no chef suprême des forces armées ary everina izany fa izy no manome baiko ireo herim-pamoretana manosika ny samy sivily ifandona. Mbola mahatsapa tena misy raha malagasy mikorina ve ao aminao tompokolahy? Toa mampanay na rigaleny ary tsy nasahy loatra nanao toy izany tamin'ny andron'ny fanjanahantany. Da sanatria ve namidinao amin'ny vahiny ny tanindrazana? Fandringanana kitsirano imponao toliara ary fikatsana tombotsoa manokana no anaovana intervaimanta ny tetikasa basy toliara hoy ny cellule de crise diovy Madagasikara. Tsy anaiky ary anohitra ny fanoherana ny tetikasa i diovy Madagasikara raha ny fanamafisana izy ireo ary miantso ny rehetra ijoratra amin'ny farany. Fandringanana tsotro zao ireo mpiray tanindrazana any atsimo manontolo. Noho ny fitiavan'olombitsy migalabona amin'ny arena miopapana manko no antony ikriana biby manery any arena ny fanatanterahana izany. Mampirisika ireo namana mpitolona any atsimo izahay hanohy ny tolona ary tsy anaiky lembenana hatramin'ny farany. Mametoky ihany koa fa raha mbola misy ny fofinaina dia miompo saina ary fanahy amin'izy ireo. Toy izy hatramin'ny farany ny fandavana la patrie ou la mort averina fandroana. Toy izy hatramin'ny farany ny fandavana la patrie ou la mort. Maneho ny tahotriny mpitondra fanjakana sy fanampenam-bava ankitsirano ny fihetsika tahaka izao ho ny atoko safidiny Madagasikara. Sady eo mitahatra eo ihany koa ny finiavana manampam-bava kanefa ireny dia karazany fanehoana na filazana fa efa akaiky ny farany satria rehefa matahotra ohatr'izany zany ny fitondram-panjakana dia tsy hoela dia ho avy ilay fandresena farany. Vao omaly namoaka fanambarana anatokotrikafo manoloana ny raharaha basy toliara. Nambara tao anatin'izany fa manay ny sina raha mandrika teraky ny fepetrana napetraky ny tompona andraikim-panjakana any an-toerana amin'ny fampiasana mpitandro filaminana sy fananganana fikambanany vondron'olona ifotony nampisalorana ny anarana volomahery izay paikady maloto natao hitiliana sy isamboran'ireo mpitarika sy ireo mpiaradia manohitra ny tetikasa basy toliara ny otrikafo. Mitaky tsy misy fepetra ny fampitsarana avy hatrany ny tetikasa basy toliara, ny famotsorana tsy misy atakandro ireo olona rehetra misamborina, ny fampitsarana ny famoretana rehetra atao amin'ireo mpitarika sy manohitra ny tetikasa basy toliara ary ny fanesorana ireo lazaina fa mpitandro filaminana mampiororory sy manakorotana ny vahoaka ary ny fanajana ny zo fototra sy ny fahalalan'ny vahoaka malagasy ny antokotrikafo. Raha tsy nisy ny fiovana, niakatra fitsarany ireo ny tirara fisamborana ny filohany antokotrikafo sy ireo olona dimy hafa ity, raha efa navositra kosa ireo mpanao gazety roa lahy andrasana ny tohiny.
eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia olona 7 no maty ary olona mihoatra ny 210 no nosamborina tao Angola taoriny etsika mahery vaika manohitra ny fiakaran'ny vidintsoloka ao antoerana. Niteraka fikorontanana manerana ny Luanda izany ka nisy ireo toeram-pivarotana no rava ka teo ihany koa ny fitokonana nataon'ireo mpitatra nandritra izany. Ny antsipriana izay vaovao izay. Niteraka korotana mahery vaika ary nafatesan'olona 7 tao anatin'ny 2 andro ny fiakaran'ny vidin'ny solika ao Angola araka ny tatitra nataon'ny Agence France Presse na ny AFP. Nanomboka nirotaka tao aorian'ny fanambarana fa hampiakatra amin'ny vidin'ny gazoaly amin'ny fanjakana. Hofoanana manko ny fanampian'ny fanjakana izay namen'ny banky fehezana fiakaran'ny vidin-tsolika. Izao fepetrao ny ndraisina ho famonjena ny toe-karena sy ny vola miditra amin'ny fanjakana raha ny vaovao. Lasa 5,770 ariary ny vidin'ny solika iray litatra ao Angola, izany hoe 450 na 8,30 euro nanomboka tamin'ny fiandohan'ity volana Jolay ity. Raha toa ka 3,770 ariary zany teo aloha, izany hoe 350 na 8,20 euro. Talohan'ny poiran'ny herisetra dia efa nanao tsy fakasitrahany ireo fikambanam-pitatra fiarakaretsaka tao andrenivohitra Luanda izay nampiakatra 500 ny sarandalana ary nanomboka nanao fitokonana izay naharitra 3 andro zao. Natonga fahafatesana sy herisetra fanambana fananana sy fisamboran'olona narivo ny raharaha ity. Araka ny fanambarana nataon'ny mpitondra tenin'ny pôlisy, mihoatra ny 200 ireo voasambotra nandritra ny fifandonana izay nahitana tranga fandrobana sy fandravana trano fivarotana miisa 570. Toy hatrany fanentanandreo fikambanana isin'ny fifampandiniana amin'ny fanjakana saingy mbola ina hitombo ny korotana raha tsy misy fepetra maritra ho raisina raha ny fanazavana. Izay ny tao Burkina Faso fa ny Burkina Faso kosa indray dia miaramila manodidina ny 50 no lavo nandritra ny fanafiana nataon'ny vondrona mpampiorohoro tao amin'ny Atoby miaramila ao Dargo ny alatsinainy lasa teo. Ny vondrona GNIM izay efa malaza amin'ny fanaovana herisetra manerana any Afrika andrefana no ahinana natanteraka izao fanafiana mahery vaika izao. Ny antsipriana izay vaovao izay. Nitrangana fanafiana mahery vaika nataon'ny vondrona mpampiorohoro tao amin'ny toby miaramila ao Dargo any faritany Buza avaratry Burkina Faso ny alatsinainy teo. Araka ny taritra voarainy talata teo dia nafatesana olona manodidina ny 50 ity fanafiana ity. Raha ny fanamafisany lehibe ny fiarahamonina sy ny olom-pirenena iray eo toerana dia samy nangataka tsy ho tononona anarana noho ny tahotra valifaty dia mihoatra ny 100 ireo mpanafika amin'ny tapiadiana nandray anjara tamin'ilay fanafiana ka nandroba sy nandoro ny toby tao aorian'ireo tivitra nafaty olona. Aina ho tompony andraikitra ny amin'ity fanafiana ity ny vondrona GNIM iray amin'ireo vondrona islamista mpampiorohoro any amin'ny faritra Sahel malaza amin'ny fanaovana fanafiana nafatesana sivily sy miaramila 100 ny manerana ny Afrika andrefana. Tombotrany tsy fandripalemana ny Burkina Faso no ny fiparitahan'ny vondrona mpampiorohoro tapiadiana izay mifehy amin'ny ampahany lehibe amin'ny tanin'ity firenena ity. Fa ororon-tany mahery vaika mahatratra 5.4 Richter no namely an'ny Kamchaka tany Rosia vao maraimbe ka niteraka fanairana tsunami manerana ny Pasifika izany. Firenena maro atoan'ny Japon, Hawaii, Philippines ary Chili ary Amerika Atsimo no voatohitohina ary efa nanao fanesorana olona sy fiomanana amin'ny loza izay manampahefana any antoerana. Ny antsipriana izay vaovao izay. Voatotoana mafy ny faritra tsy manana lavitra ny Rosia tao aoriana ny orohorontany mahery vaika tany amin'ny faritra Kamchatka androany alarobia 3 Jolay 2024. Naharitra segondra maromaro ilay orohorontany ary nahatratra 5.4 ny heriny tamin'ny marodrefy Richter. Vokany namoaka fanairana tsunami eo firenena maro manodidina ny ranomasimbe Pasifika. Anisany voakasika voalohany tamin'izany ny seranatsambo ny Severluisk izay lavitra indrindra ny tsatsinana ny Rosia. Nisy onja mahery vaika 3 metatra namely ny tanàna ka niforony rano ny toeram-pikarakarana azy-andrano iray. Trano maro no rava sy rendrika anaty rano ka anisan'izany ny sekoly kely iray izay nienjeran'ny rindrina saingy tsy nisy naratra satria tsy nisy ankizy tao anatiny araka ny vaovao. Navoaka ny manam-pahefana fa mety hatratra ray hatramin'ny 3 metatra ny halavan'ny onja any Japon. Nafindra toerana avetrany ireo olona monina amoron-dranomasina. Ny antso fanavotana vonjomaika ihany koa ireo tompony andraikitra ny fitsikilovana manokana amin'ny ranomasina.
efatra arivo ny mpiasa voatery nafindra toerana tao amin'ny centrale nucléaire de Fukushima izay efa niaran-doza lehibe tamin'ny taona 2010 na izany aza nefa mbola tsy nisy fahasimbana hita amin'ireo faritra nukleary hatreto. Etsy ankilany tsy Japon ihany ny voakasika, nametraka fanairana lehibe ihany koa Hawaii, Polynésie frantsay, Alaska, Chili, Philippines ary Indonésie. Any Hawaii nampandrenesina tamin'ny feonanjara ny olona ka voatery niala tampoka tamin'ny toera-pasika sy ny faritra amoron-dranomasina. Efa napetraka sy vona ny helikoptera sy fiara vonjitaitra hiatrika ny mety ho fiantraikany loza. Manentana hatrany ny vahoaka rehetra ny manam-pahefana mba hatoky saingy tsy hanao tsinotsinona ny loza. Mila mandositra any amin'ny toerana avo sy azo antoka aingana ireo mponina raha ny vaovao. Mitohy hatrany ny fanarahamaso amin'izao fotoana izao manerana ny faritra rehetra manodidina ny Pasifika. Zay amin'iny fa andao arantsika kosa indray ary ireo afakely. Vokatry ny fihetsehany takelaka tektonika miafina ao ambanin'ny tany no niaviany tendrombohitra. Miakatra ny vato, mikorontana ny velaran'ny tany rehefa mifandona na mifampisintona. Mitranga tsikelikely mandritry ny fotoana maharitra ireo dingana ireo. Ny tendrombohitra Himalaya ohatra dia mbola miakatra milimetatra vitsivitsy isan-taona. Vokatry ny fanosehany takelaka indiana makany amin'ny takelaka eurasiana, ny fitarany ahavony ary miteraka fienjanana sy fikorontanana ara-geolojika amin'ny faritra manodidina azy ka miakatra tsikelikely ny tendrombohitra ary mikentrona ny tany manodidina azy. Misy karazany ireo tendrombohitra arakaraka ny fizotra ny takelaka. Vokatry ny fifandonana mivantana ny fold mountain na koa tendrombohitra mivalombalona toa ny Himalaya ary ny volcanic mountain kosa dia ateraka ny fipoahan'ny vongan-dranon'ny tany. Porofo ireo tendrombohitra ireo fa manana ny hery manokana ny natiora ary tsy manam-pahatam-perana ny fivoaran'ny planeta. Mpanjaitra Australiana sady Frantsay Henri François Richelet maty teo amin'ny 430 taonany izy ny 4 febroary 1790. Niroborobo sady nahalinany maro tamin'izany ny resaka aviation. Namorona akanjo fitondra manidina na koa costume parachute noho izany ity mpanjaitra ity ary teo amin'ny Tour Eiffel no nanaovany fanandramana izany akanjo noforoniny izany. Niakatra teny amin'ny rihana voalohan'ny Tour Eiffel François Henri Richelet ka nitsambikina teo anoloan'ny olona maro sy ny fankatsary. Tena natokony famoronana nataony izy saingy indrisy fa tsy niasa araka ny tokony ho izy ilay akanjo ka maty teony eo i Henri François Richelet. Mitahiry ny poizina amin'ny vatany Glaucus anthlaticus rehefa mihinana biby misy poizina ary ampiasainy ho fiarovana amin'ny mpiremby izany. Mampididoza ho an'ny olombelona rakasihana indrindra ho an'ireo marefo no io rafitra fiarovana io. Azo lazaina fa zavaboary mahagaga sy mampitandrina amin'ny natiora ny Glaucus anthlaticus izay miloko manga sy volafotsy mamirapiratra. Mirefy manodidina ny 2 hatramin'ny 3 cm ka toy ny dragona kely mitsingevana eny ambony ranomasina ny endriny. Misy ratsan-tanana toy ny elatra maniry, mampitolagaga sy manintona amin'ny endrika izy. Mitsingevana amin'ny bulle d'air ao akibony izy ka tsy mipetraka amin'ny faritra ambany toy ny vatoara. Mampiavaka azy amin'ireo nudibranche mahazatra ireo toetra ireo. Matetika izy no hita amin'ny ranomasina tropikaly toy ny any atsimon'ny Afrika, Australie ary Atlantika. Manandanja amin'ny fifandanjany tontolo anaty rano ny Glaucus anthlaticus ary zary loharano ny fikarohana siantifika sy fanabeazana ara-tontolo iainana na dia kely aza ity biby ity. Tapitra ny fampalalam-baovaontsika mankasitraka anao nanaraka izany ny hatramin'ny farany isaoran'ireo namana-panao gazety sy ny teknisianina. Niaraka ny salahy nafana nanatontosa izao fampalalam-baovao izao mametraka ny soavatsara veloma tompoko.